Tavaverina indray eto amin'ny logité avy aty amin'ny renivohitra Vakinankaratra hantrany isika ary dia narahantsika indray ny Minus Tête zao dia zao. Mirabantsika rehetra mpanaraka ny Dreamina eto amin'ny logité Minus Tête indray no arahanao araka izao hitantsika izao sy araka ny anaran'ny zanam-pandarana ihany koa dia avy aty Etazonia no iresahana aminao vaovao mikasika an'ireo tanora afrikana 500 tonga eto Washington ao anatin'ny fandarana asa iali no tena horesahantsika hitantsika ihany maly ny resadresaka ny arahany tamin'ny Barack Obama malagasy 7 no ao anatin'io fandarana asa io araka nefa hitantsika ireny ihany koa. Fa amin'izao fotoan'izao izy ireo dia manohy an'izay resadresaka izay miresaka amin'ny mpandrarà, miresaka amin'ireo mpamatsy vola ary miresaka ny tohiny mety zavatra hitranga izany hoe ny fanome torohevitra izy ireo mety manontany misy fanontaniana maromaro ihany koa. Hitantsika ihany mikasika an'izay ao aoriana kely sy ny mety hoe vokany rehefa afaka miresadresaka amintsika ireo ankizy malagasy 7 dia tsy maintsy hoentina amintsika eto amin'ny logité ihany. Fa zao aloha eto ny toerana misy antsika izao no antsoina hoe Foreign Press Center izany hoe toerana izay andraisana ny mpanao gazety sy ny asa fanaovana gazety amin'ny ankapobeny indrindra ho an'ny any ivelany izany hoe ivelany Etazonia ho an'ity toerana ity. Somary mampatsiaro kely ny toerana izay fanaovana ny conférence de presse na valandresaka ho an'ny mpanao gazety izy ity satria natao an'izay ihany koa fa ny tondrananao manokana androany dia ny any amin'ny White House izany hoe ny amin'ny trano fonenana sy trano fiasan'ny filohampirenena Amerikana Barack Obama manana trano antsoina hoe press room izy ary misy toerana izay andraisany ny mpanao gazety tsy voatery izy fa mety hoe ny mpisolo vava mety hoe ny mpitondra teny ny filohampirenena no miresaka mpanao gazety ao anatin'ity toerana ity. Zavatra iray mety tsara ho fantatra ihany nefa dia ny mpanao gazety rehetra ao dia efa manana ny toerany raikitra izany hoe ny seza mihitsy efa misy anarana ohatra hoe ny mpanao gazety ny Reuters dia efa tsy maintsy eto ny sezany mpanao gazety ny ABC eto ny toerany dia efa samy efa manana toerana isa ary ny filohampirenena dia mahafantatra hoe ry ny toeran'ny mpanao gazety zao na ry mpanao gazety zao. Fa ankoatr'izay tamin'ny taona 1770 dia natsangana taty Etazonia ny antsoina hoe White House Correspondents izay ahafahana izay atao hoe fikambanana izay hivondrona ny mpanao gazety marobe miresaka ny mikasika ny filohampirenena na misy izany ny vaovao ameny ny filohampirenena na fanambarana ataony na dia any ivelany na eto Etazonia ataony dia ireo mpanao gazety ireo ihany no mahazo ny vaovao voalohany ary mifanome vaovao ihany koa izy ary mizara ho an'ireo mpanao gazety rehetra ambony. Fa ankoatr'izay dia nanomboka tamin'ny taona 1770 dia nisy ihany koa ny antsoina hoe fiaraha-misakafo lehibe amin'ny filohampirenena sy ireo mpikambana rehetra ao anatin'ity fikambanan'ity efa lasa zava-dehibe ao amin'ny fiainam-pirenena Amerikana mihitsy sy ity fiaraha-misakafo ity satria ao anatin'ny fotoana io no afaka mivazivazy ny filohampirenena afaka mivazivazy ihany koa ny mpanao gazety rehetra. Anisan'ny zavatra iray izay tena nampiavaka ohatra dia ao anatin'io no manaratsy kely ny mpanao gazety ny filohampirenena milaza izay mety hoe tsy zakany tamin'ny zavatra natao ny filohampirenena tamin'ny zavatra natao ny mpanao gazety taminy ny zavatra ny vaovao nivoaka na ohatran'izay nefa eo amason'ilay mpanao gazety izany hoe tsy mifanaratsy ambadika akory fa tena milaza marina ao anatin'ny vazivazy tanteraka. This is going to be fun. All kinds of delusions. There are men walking around thinking they're Jesus. There are men walking around thinking they're Napoleon. There are men walking around thinking Congress is going to pass their budget in the first 100 days. Finally, I have an announcement for those of you watching tonight's event live on C-SPAN. For God's sake, it's Saturday night. And of course, President Clinton had some wonderful, wonderful international triumphs, such as bringing the Arabs and the Israelis together. Remember that day in the Rose Garden? Remember when they were all in step? I'm telling you, you give the greatest speeches. Every time I get a chance, I watch, because every time he gets to a big word, it's like watching a high wire act. Is he gonna do it? Yes, he did it.
Ao anatin'izay ohatra ny tamin'ny taona 2014 ny mpanao gazety sady mpampiome Stephen Colbert dia nanao kabary somary nanaratsy lavalava ihany momba ny filoham-pirenena tamin'izany fotoana George Bush izay betsaka ihany zavatra mety hoe nampiomehy ny tantarain'ny olona taty ivelany ary dia nentiny tao anatin'ity fiaraha-misakafo ity. Anisan'ny valiny avy aty amin'ny filoham-pirenena indray kosa nefa dia maromaro ihany koa ny filoham-pirenena izay efa nilaza tamin'ireo mpanao gazety hoe izao ny zavatra tsy nety amin'ny endriny somary mivazivazy no anaovana an'izay kanefa dia misy ny afatra mafonja ny an'ny filoha Barack Obama ohatra dia tamin'ny taona 2014 izy no nanao an'izay kabary izay ary nitodika manokana tamin'ny Donald Trump izay somary nanakina azy tamin'ny hoe tsy tena Amerikanina ianao fa manana olona ny rainao teraka tany Kenya ianao ve Amerikanina dia namaly izy tao anatin'izay kabary izay nandrisy ity fiaraha-misakafo hafa kely ity miaraka amin'ny mpanao gazety rehetra. Issues that matter, like did we fake the moon landing? What really happened in Roswell? And where are Biggie and Tupac? Izay no mety azo ambara mikasika ny White House Correspondents Association na ny fikambanan'ireo atao hoe mpanao gazety ny White House mety hitondrananao vaovao maromaro ihany indrindra mikasika ny fizoran'ny sommet Yali ny fifandraisan'ny États-Unis sy Afrika eo amin'ny lafiny maro, eo amin'ny lafiny fahasalamana, eo amin'ny lafiny ekonomika, eo amin'ny lafiny sosialy sy eo amin'ny lafiny politika izay dinihana mandritra izao andro maromaro izao ho tanterina amintsika tsikelikely ihany mikasika an'izay fa atao hoe fialana sasatra kely no nentina taminao androany resahana andreny mpanao gazety reny. Raha mpitsonay fotoana antsika manaraka. Avy nanaraka ny rizata iny isika tafitany États-Unis tany amboly iverina trany izy amin'ity herinandro ity hitatra amintsika izay diany izay fa zao kosa isika dia naraka ny trangam-piarahamonina ny maady tany izay maresaka tsy ialana amin'ny toerana maro arak'izany teto amin'ity renivohitra Vakinakaratra ity dia maro ireo olona izay mitaraina amin'izay resaka ady tany izay mifanandrina ao ireo manana ny marina ao kosa ireo izay manao izay faraherina ibodona ny tan'olona fotsiny araoary. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Mitranga, atolotry ny stylo Lexi. Tsy mbola niakatra fitsarana kory ny raharaha dia efa nisy mibotsary ny tany haingo reny mpianakaviany iray izay manana tany 520 ara ao Tsinjorano. Efa ho 520 taona ihany koa izay no efa nananan'izy ireo ny tany araky ny porofo sy nomeny tamin'ireo taratasy. Manaporofo ihany koa ny fanajariana ara-bakteny izay nataony. Nanajary tany anay dia namboly vaga-tanety, tsaramaso, katraka hatramin'ny nazahoana ny tany ka hatramin'izao. Ny anay zany atao hoe eo amin'ny tany fahatelo na faharoa eo zany no anaovan'le atao hoe misoloko zany izy satria misy olona efa nataon'izay koa mitaitra koa le olona dia miady dia hatramin'izao mbola mitohy le izy fikapana hazon'olona efa nambolena amapolo taona maro tanin'olona zay ohatrany hoe zay tanin'olona tsy mazavazava zany dia efa io foana no sokirin'le mpisoloky io. Fianakaviana maro no voakasika ity olana ity. Olona ray ihany nefa no mitady hakatrotro zao ireo tany sy mandinina ny 20 hektara. Tsy misy akory ny porofo mazava saingy fampiororona no betsaka amin'ny fihetsika rehetra. Le izy zany ny olona eny ambanivohitra amin'le toerana fokotany io matahotra le manao etraketraka io ady dia zay matahotra aloha dia miady aminy dia mety azony ny tany na tsy azony fa misy kosa nefa ny sa za zany aloha azy lazaina hoe za sa dia satria za mandeha amin'ny famarinana fa tsy hoe sanatria koa za isoloky ohatra azy. Efa eny anivon'ny tribunal ny raharaha amin'izao fotoana izao ary andrasana ny fampiatrona hiatrehana fitsarana. Olana lehibe ho an'ny olona maro etantsirabe ny adany. Fantatr' izao fa olona iray malaza amin'ny fakana fananana no manana raharaha tsy latsaky ny zato ao amin'ny fitsarana. Aoriny ny trangam-piarahamonina iny dia anaraka vetrantsika ny hoy ianao miaraka amin'ny aina ny rinina Ratsimba Zafy.
vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny cahier premier mitondra ny hevitrao anatiny hoy ianao. Ny hoy anao tsika androany dia mikasika ny fahalalana ankapobeny. Tokony omaly izy ity nandeha fa amin'izao moa zany misy an'le hoe fanadina-panjakana misy dia niandry ny lazaadina ho amin'ny tantara izay nandeha androany maraina sy ny lazaadina izay natao tamin'ny alatsinainy teo no nangalana nyreto fantaniana napetraka tamin'reto mpanaraka logité eto Antsirabe ireto. Ka tahak'izao ny fantaniana sy ny valim-pantaniana nomeny ireo mpanaraka logité eto Antsirabe. Fantaniana voaloha manomeza fepetra efatra mampifidy ara-dalàna ny olona iray eto Madagasikara. Manana kara-panondro, manana ny zoam-pirenena malagasy, mbola tsinigara. Zay ny aka. Olona manana kara-panondro dia olona manana nationalité gasy dia olona tsy verzo dia olona tiako zay. Fepetra efatra mizaka ny zoam-pirenena malagasy dia olona mbola tsy voasazy dia ampitoana tsara dia manana ny kara-panondro zay ngamba. Fepetra efatra faly olona mifidy ampitoana tsy migadra teratany malagasy ary tsy haiko fa efatra. Manana karatra mifidy zay. Tsotra ihany rehefa resy lahatra izy amin'ny olona hofidiany, zay ny fepetra voalohany. Faharoa manarakaraka an'izay azo atao ihany koa no mifidy nefa olom-pirenena malagasy mizaka zoam-pirenena malagasy. Dia ny fahatelo manarakarak'izay ao anatin'le taona izay tokony ahafahany mifidy izy dia amin'izay fotoana izay ara-dalàna tsara. Dia ny fahaefatra tsy olona raha ny tokony ho izy amiko, tokony olona tsy manana nationalité betsaka fa tokony au moins ny anankiray izy tout au plus ray. Izany hoe rehefa gasy no fidinao dia gasy, rehefa vazaha ianao nationalité dia vazaha. Personnellement ho anahako manokana izay. Faharoa hoe manaranaka ve ny raboka na tuberculose? Raha mitsaby tsara ngamba ianao tsy dia manaranaka ny raboka na ny tuberculose. Afaka tsaboina tsara izy manaranaka ilay izy fa afaka tsaboina tsara mihitsy. Tsy manaranaka. Tsy manaranaka ilay raboka fa mifindra. Tsy manaranaka amin'ny lafiny anankiray nefa mifindra koa izy raha ohatra ka misy fipasoana matetika amin'ilay marary. Raboka na ny tuberculose sanatria tsy manaraboka ny raboka, tsy manaranaka ny raboka na ny tuberculose satria amin'ny ankapobeny izy io dia olona efa mifanerasera amin'ny olona no tratra an'ilay izy satria eny amin'ny fifampikasoana ny azahoana azy fa tsy ny taranaka ao no tratra, tsy mamindra amin'ny alalan'ny hoe raha izy zany. Mikasika ny fahasalamana sy ny resaka fifidianana moa zany ny hoy anao atsika androany iny dia reny ny valim-pantaniana nomeny ireo mpanaraka logité eto Antsirabe. Dia isika tany atokantrano tany koa mety nanana valim-pantaniana efatra ho an'ny momba ny fifidianana ary iray kosa ho an'ilay momba ny raboka. Dia tsy homeko ny valim-pantaniana marina zany fa anjarantsika no manome an'izay any an-trano any ary mijery na nandiso izy ireo na tsy nandiso na koa hoe mendrika azy ireo ny fahafahana BEPC satria santonany tamin'ireo lazaadina BEPC zany nangalana an'ireny fantaniana roa ireny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny portrait miaraka amin'ny cahier premier. Ho antomasina antsika anaraka ny portrait na ankizy iray izay anisany nahazo anao ty tsara indrindra tamin'ny fanadinana CEPE teo. Manahoana ny fomba fiainany, ahoana ny fomba nahazoany izany no ty tsara indrindra izany. Zay no raha antsika ao anatin'ity sary ity.